Mpamoroniray avy any amin'ny faritra Atsinanana indray no namoy ainy ny Covid-19 ny Alahady 20 Aogositra teo raha ny hitatitra navoaka ny aina amanjerim-panjakana androany alatsinainy. Tafiakatra 5,700 araka izany ireo matin'ity valanaretina ity hatramin'ny fotoanany idirany teto Madagasikara. Mbola misy ihany koa ireo tranga vaovao na dia efa tena miavitsy azy izany. Tamin'ireo olona 7,900 natao fitiliana dia nahitana tranga anankiroa vao marina fa mitondra ny tsimok'aretina coronavirus. Samy tany amin'ny faritra Matsatra ambony ireo tranga ireo. Roa ny voalaza fa sitrana raha ny tatitra navoaka ny aina amanjerim-panjakana hatrany. Tsy mbola nanendry minisitra vaovao an'olany Praiministra Solo, minisitry ny Harena an-kibon'ny tany sy loharanon-karena stratejika nametra-pialana ny filoham-pirenena. Mandra-panendry izay ho solony dia ny Praiministra Christian Ntsay aloha no hitantana ny raharaha ao amin'ny ministera. Natao androany alatsinainy maraina teny Ampandrinomby ny famindra-pahefana teo amin'ny lehiben'ny GOVERNEMANTA izay ho ministra amin'ny solontenan'i vonjimaika sy ny ministra teo aloha fidiny avy vokatra. Ny fanovana ny lalàna mifeny sehatry ny Harena an-kibon'ny tany, ny famerenana ny vola vahiny azo tao amin'ny famarotana ireo Madagasikara tia tanindrazana ary ny ady amin'ny fanondranana tsokisokiny harem-pirenena no anisany ambaran'ny Praiministra Christian Ntsay nandritra ny fionany tamin'ireo tompon'andraikitra teo amin'ny ministera fa ho lara-pahamehana eo amin'ny sehatry ny Harena an-kibon'ny tany. Tsy fantatra na anana solotena ihany na tsy andray anjara amin'ny Lalao Paralaimpika i Madagasikara. Raha ny sabotsy teo no tokony ho nanainga hiazo any Tokyo renivohitry Japana i Aurélie Faravavy, atleta mpiazakazaka eo amin'ny sokajy tsy mahita sy ny mpanaradia sady mpanazatra azy, dia mbola tsy nanainga foana izy hatramin'ny androana alatsinainy hariva. Ny tsy fisiany tapakila ahafahany mody no voalaza fa antony tsy mbola naingana hatreto. Tsy mbola very fanantenana tanteraka nefa Aurélie Faravavy satria mbola amin'ny farany herinandro vao tokony hiditra amin'ny fifaninanana. Mbola misy araka izany fotoana ahafahany manainga mamonjy any Tokyo alohan'ny hazakazaka izay ataony.